ASEP Madagasikara findramam-bola tsara lanja fiahinany ankohonana. ASEP Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiara madinika sy salatsalany dia manolotra anao ny vaovao. Mitandrina ve ny fikambanana iratsam-pirenena sy ireo firenen-kafa manoloana amin'ny maran'isan'ny vokomaly rehefa ravantany vao nandeha fa ny filoha teo aloha Andry Rajoelina no Prime Ministra tokana atolotra izy ireo dia efa hita ny fisalasaran'ireo mpiara-miombonantoka vahiny samihafa. Mijoro hitarika ny mpanohatra ny Dr Jean-Louis Robinson, mijoro androany ny ARD miantso ny mpanohatra rehetra hivondrona hiaraka amin'izy ao anatin'ity vondrona ity. Simba tanteraka ny tsena mivarikena, raha natratra roa hetsy ny vola miditra mivarikena dia mienatra any amin'ny iray hetsy latsaka izany amin'izao fotoana izao. Saika simba avokoa ny hena amidy isan'andro ka miteraka fantiantoka ho azy ireo izany. Fanasaziana mahery vaika, io no notakiany Frantsay sy ny firenena mikambana manoloana ny famonoana ny paibe maso ny lehilahy iray tao Centrafrika izay voalaza fa mpikambana avy amin'ny pioky mitampi adiana ao amin'ny Seleka Omaly. Miantso Prinzay avy hatrany. Mila mindram-bola ve ianao mifanaraka amin'ny asa fiarina ataonao? Mila tosika ara-bola ve ny fanitarana ny orinasanao? Aza misahirana intsony. ASEP no mampindram-bola mizana-bola anisan'ny mbola mora indrindra amin'izao fotoana izao. ASEP afaka mampindram-bola hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ary maimaimpona ny instruction du dossier. Tsotra ary tsy mahamenatra ny mindram-bola ao amin'ny ASEP. Ary fantaro fa mahazo fiahina ara-pahasalamana avy hatrany ny ankohonanao. Vantany vao mahazo ilay fampindramam-bola avy amin'ny ASEP ianao. Manantona ary ny biraon'ny ASEP Madagasikara akaiky ianao indrindra raha mila fanazavana fanampiny. ASEP Madagasikara findramam-bola tsara lanja fiahinany ankohonana. Manolotra ny araba tompoko kilasy tompoko vavy tonga soa indray atao anatin'ny fampahalalam-baovao lehibe faharoa eto amin'ny Koli TV ianao manasanao ampananjanara anaraka izany hatramin'ny farany. Vaovao politika avy hatrany no anomboantsika izany fampahalalam-baovao izany. Vitsy ary tsy toy ny tamin'ny fanambarana ofisialy ny voka-pifidianana filoham-pirenena ny fahatongavan'ireo maso ivovahiny monina sy miasa eto Madagasikara. Tsy azo tonoana nefa fa fananganana androm-panjakana faharoa izay mbola lalana ivoahana amin'ny krizy ny zava-nitranga omaly. Tovy Rakotondravony. Ny masovon'ny Afrika Atsimo irery ihany no masovovahiny tonga nanotrina ny lanonana namoahana ny voka-pifidianana solombavambahoaka amin'ny fomba ofisialy omaly. Fifidianana solombavambahoaka izay nazahoany ny mapara ny maronisa atoka tsy misy ny vondrona hafa mijoro. Mitandrina ve ny fikambanana iratsam-pirenena sy ireo firenen-kafa manoloana ny maronisa ny voaka omaly. Rehefa ravantany vao nandefa ny filoha teo aloha Andry Rajoelina no Prime Ministra tokana atolotra izy ireo dia efa hita ny fisalasalany ireo mpiara-miombonantoka vahiny samihafa. Mety hisy ifandraisany amin'izany ve ny tsy fahatongavan'izy ireo omaly. Ny mampara teo no efa mitoky tena fantatra fa tsy maintsy izy ireo no hanolotra ny Prime Ministra na dia misy aza ny solombavambahoaka ao aminy no hita fa tsy dia mbola maharaka loatra izay tena ataon'izy ireo. Mbola tsy nisy fivoriana mihitsy ka mbola hatreto aloha mbola tsisy resaka. Fanarena mbola mitady an'izay coalition izay mba maromaro toerana amin'ny mampara. Tsisy avaly amin'izay tena marina. Fa efa be dia be efa navita sonia, efa nanao engagement fa hoe miaraka mampara ary tratranay io, le absolu tratranay. Ady hevitra misokatra ady varotra mandeha mazava aloha izao fa efa mitady ny fiarovana ny sezan'ny filoham-pirenena Rajonary Mampianina amin'izao fotoana izay nandeha ny resaka androany fa ambivory ireo solombavambahoaka tsy miankana izay tsy nanaradia ny John Nelita na anaraka ihany koa ny mapara. Ireto farany raha nanontaniana dia mbola tsy mitombona ny hevitra satria dia mbola misy ihany koa ny fiantsona ireo solombavambahoaka amin'ireo vondrona hafa hiditra natevin-darana ny voalaza fa maro anisa. Hatreto aloha zany hoe maropototra sy tsy maropototra efa hita taratra ihany ane le izy. Fa zay le ataoko anao mbola miandry aloha hatreto. Fa le izy efa hita taratra eny ihany hoe ato ny groupement matanjaka sy ny maro anisa. Ho an'ny Klafy Ravaromanana dia mazava ny hevitra izy ireo fa afaka atao tsara ny mivondrona ary izay manana ny maro anisa no manendry ny Prime Ministra. Anisan'izany efa fivondronan'izy ireo amin'ny vondrona na antoko politika samihafa. Na zana tsy mandeha ireny na Klafy Ravaromanana fa efa niaraka mivondrona amin'ny antoko sasatsasany. Io fivondronana antoko sasatsasany io dia coalition efa mipetraka zany, efa nanao fifanaraha. Io zay atraiza tena
hery sy tanjaka le coalition arakarak'izay no ahitanay na manana an'le atao hoe majorité absolue zahay ahafahana manolotra na tsy manana izahay dia miperaka makany aminay atao hoe opposition. Mety aritra ve araka izany ny fanendrena ny prime ministre noho ny lalàna izay tsy mazava ka mampifanolana. Ankilany ny hoe maro anisa taky ny ahoana, maro anisa tsotra ve sa maro anisa ao aoriana ny fitambarany ny vondrona maro. Ankilany ny lalàna izay mampifanditra ihany satria hanolotra anarana ho safidian'ny filoham-pirenena sa hanolotra anarana izay ho prime ministre avy hatrany ireo izay voalaza fa maro anisa. Tontolon'ny politika izay hatrany nijoro ara-dalàna sy nanolotra ny ampahan'ny mpikambana eo anivon'ny ARD na ny fiarahana ho an'ny fametrahana ny demokrasia ny Front National ny fikambanana androany. Mazava izany fa ijoro akantoeran'ny lehibean'ny mpanohitra ity candidat ny mouvance Ravalomanana ity, na dia mazava ihany koa azy fa tsy tovian-kevitra loatra amin'ireo mpiara-mitolona eny amin'ny magro ny fampijoroana ity ARD ity. Nanotrina ny Dr Jean-Louis Robinson avokoa moa androany ny mpiara-dia tamina nandritra ny fampelezan-kevitra toy ny professeur Mangalaza Eugène, Gilbert Raharzatovo, Levelo Boniface ary ny candidat filoham-pirenena Nelson William. Manao antsoavo amin'ireo solombavambahoaka tsy miankina ny Dr Robinson Jean-Louis tetsy amin'ny fobeny antokony havana Ambomiandra. Fanadedina. Solombavambahoaka indépendant angambany maro indrindra amin'izao fotoana izao. Misy ihany koa ireo solombavambahoaka nanoana na ata anatin'ny atoko politika izy na ata anatin'ny mouvance ary niaraka tsara moa tamin'ireny fidirana faharoa reny rehetra reny izay te hiaraka aminay anatin'ity fikambanan'ity hoe aron demokrasia na arta dia arabasoa arabatsara tsy manilikiliky izahay dia mety miverina any azy fa izao mbola tsy mahazo miverina dia tsy akiteniteny fa dia izay dia hitatsika eo zany mitoyany rehefa vita izay fa izay aloha dia vonona amin'ireo projet de société, développement, programme, solidarité et de liberté. Mbola hijanona eo amin'izay tontolon'ny politika izay hatrany isika, isan'ireo tonga nanome voninahitra sy niara-niombona fahatsiarovana ny ireo namony ainy tamin'ny 7 fevroary 2024 teny amin'ny kianja mitafony Mahamasina ny filohan'ny Malagasy Miaramiainga na ny MMM zany Ajo Andrenanarivelo. Misy ny FDP nijoroan'ity vondrona politika fahatelo matanjaka indrindra eto amin'ny firenena ity izay mifanaraka amin'ny politika nambaran'ny filoha Hery Rajaonarimampianina momba ireo fifidianana averina. Manatenina fandresena ny Malagasy Miaramiainga any amin'ireo distrika 4 namerenana izany. Fanadidina. Tsy fiovaovana fa tena fanovana nijoroan'ny Malagasy Miaramiainga hatramin'izay teto amin'ny firenena isan'ny nandray anjara tamin'ny tolom-bahoaka tamin'ny taona 2024 ny mpitarika ny antoko ary manameloka ny fihetsika mandatsa-drà tahaka ireny seho ireny na inona tsy vitovian-kevitra politika. Ankehitriny mitoetra ho hery tsy azo idivirana eto amin'ny firenena ny MMM ary misokatra ho amin'ny fiara-miasa mpandrosoana ny Madagasikara. Zava-dehibe ny fampandrosoana ny firenena fa samy malagasy daholo eto amin'ity firenena ity. Araka ny lazaiko anareo teo tsy misy mihitsy eritreritra hoe izay nasombana ny firenena ary raha manatrika eto androany mahafinaritra amin'ny mahita olona be da be izay mahatsiaro fa nilaina ny tolona na dia nandany zany koa ary izy tamin'ny 2024 tsy misy zany hoe tena alliance contre nature na tsy contre nature fa tombontsoa amin'ny firenena ny zava-dehibe. 770 ny solombavambahoaka hanan'ity vondrona ity taorian'ny fifidianana farany teo. Mbola hitombo isio raha ny fanazavan'ny Front National ny Malagasy Miaramiainga. Noho ny alabato sy ny osika no tsy nahazoan'izy ireo ny toerana tany amin'ireo distrika 4 nodidin'ny CES amirenina fifidianana. Io aloha ny vita androany dia mino izay fa amin'ireo le fifidianana ho averin'ireo ho azy Malagasy Miaramiainga daholo ny toerana satria faharoa zay na voalohany tamin'ny fifidianana voalohany tamin'ireo toerana. Arak'izany azo ambara fa isan'ireo antoko politika manana fototra azo antoka ny MMM raha ny isan'ny solombavambahoaka ananany izay mety hahatratra 70 aorian'ny famerenana ireo fifidianana ny Ambanja, Belle-sur-Tsirbine, Sainte-Marie ary Marivoay. Tsy azo idivirana ihany koa ity antoko ity amin'ny fifandanjakery ao amin'ny anteny meram-pirenena.
fa makasika ny 7 febroary dia ivoaka ao anatin'ny 4 ny anaran'ny Premier ministre tolotry ny Mapara. Vitsy teny ny filoham-panjakana teo aloha Andry Rajoelina ary tsy nandray fitenenana tetsy amin'ny kianja mitafon'ny Mahamasina androany nandritra ny fankalazana ny 7 febroary. Ny fiarovana ny tolona efa natao hatrany no ambity teniny ary filazany fa ny vondrana Mapara no maro anisa. Tovy Rakotondravony. Andreto mbola tsy nanamafy mihitsy Andry Rajoelina na izy na tsy izy no arosiny Mapara ho Premier ministre. Nanindry kosa nefa ity zandriny indrindra amin'ny filoha teo aloha ity fa ny Mapara no maro anisa. Tsy adikevitra ihany koa izany ho iatrany ny filoha teo aloha Andry Rajoelina. Androany Serapitsora no voateny fandiniana izany araky ny nambarany. Ny fanendrena Premier ministre dia mazava. Mazava ny fanendrena Premier ministre fa ny Mapara no manolotra ny Premier ministre. Misy fivirina ho ataonay Androany Serapitso hamaritra an'izay tokony atolotra Premier ministre zay. Ny fiarovana ny tolona izay nisy hoy ny filoha teo aloha ny olaram-pamena ary vonona ny aro izany hatrany izy. Antony ilazan'ny mpitarika ny Mapara fa afaka miaro ny tolona nataon'izy ireo noho ny fananany solombavambahoaka 720 ankehitriny. Misy foto-kevitra ny joroana tetra ary zany foto-kevitra ny joroana zany dia tsy afaka vidividy, tsy afaka atakalo satria saro-piaro amin'ny olotra ny mpitolona sy ny tena. Miariary fa mbola mitandrina mafy ny Mapara ankehitriny ary hita ihany koa fa isan'ireo kandida Premier ministre ity mpitarika azy ireo ity. Mety ho diso fanantenana ihany nefa ny filoha teo aloha Andry Rajoelina raha toa ka misy ny fanazavana sy fantsiana ny lalàna ataon'ny ACC anoho ireo resaka tsy mazava ireo raha toa ka tsy misy ny maro anisa amin'ny endriny ankehitriny no ambarany ny fitsarana fa tokony hanendriny Premier ministre. Eo amin'izay tontolon'ny politika izay hatrany isika ange vaovao no tokony hananan'ny malagasy sy ny mpitondra vaovao amin'izao fiandohan'ny repoblika fahaefatra izao. Tsy manana zo anao adisoana intsony ny mpitondra fanjakana ary tokony ahay asa amin'ny tena teknisianina sy ny olona manam-pahaizana sy fahalalana mba olona madio ihany koa no ifanometanana amin'ny filoham-pirenena. Azo tanterahana ve izany? Azo antoka amany olana ny Madagasikara ve ireny fifidianana ny arahana natao ireny mitondra ny heviny ny mpahay politika sy ny fitantanana ary manam-pahaizana manokana eo amin'ny fanabeazana sy ny fiarahamonina. Andriamatoa Razafindraibe Naivo Marius. Tsy maintsy manova itsika eo amin'ny fomba fanaovana politika sy ny fanehoana ny fitiavan-tanindrazana. Taloha tao anatin'io CT CST io sy tao anatin'ny gouvernemanta nampidirina ataon'ny olona iady. Indray ary mifanompa mihitsy, fanapotika, fampitsikera. Fa ity indray tsy maintsy miara misala, hiara hanavitra ny tanindrazana. Izay ny zava-dehibe izay. Tsika malagasy moa manana ny soatoavintsika manokana le fampiresahana. Ka tsy entina amin'ny hoe zay nahazo vato be indrindra. Fa rehefa tonga inge ny fametrahana ny bureau national ny assemblée nationale leo tonga ny fanaovana ny règlement intérieur tonga ny tsangatanana isan-karazany amin'ny fandaninan'ny tolo-dalàna na ny proposition de loi na projet de loi dia tsy maintsy mifanaraka eo ihany fa tsy misy hoe zay aloha nahazo be vato indrindra amin'izao fotoana zao dia zay ny tena tompony ty raha ty. Tsy maintsy mifampiresaka ihany. Ka aloha mifampiresaka dia zay zavatra mba hifanarahany rehetra eo no irahana midinika amin'ny ray aman-drenitsika filoham-pirenena dia atao procédure fotsiny fombafomba manaraka an'le resaka institutionnel no anolorana an'le izy fa zavatra mba fanarahana amin'izay fotoana zay miara manorina an'ity firenentsika tika. Ny fahatelo ngamba tiako tenenina dia zao hoe le éthique na pouvoir. Ozy ny anao za mivadibadika ozy sady marina amin'ny député voafidy zay no marina koa amin'ny olona zay niarana nohana n'ity président-ny république ty. Raha za zao ny en place ny député dia ho iaho hoe izy moa no tena nanolotra n'ity président ty. Anatin'izany zany docteur Jules Etienne sy docteur Coly Roger samy docteur mizy roa lahy reo.
raha tokony izy zany tokony morona miara-morona makany taony ndraitrarehetra satria fiaraha-miasa izy ty ary fanaovana fanajana etika politika vaovao fa io a miankina fampiresahana daolo moa zany zavatra rehetra zany fa tsy zany ndray a ny sanatriny a andidiny solombavoaka satria za tsy député tsy tompony ao anatin'ny fanapa-kevitra fateny am'izany saingy atsika rehetra ny tanindrazana tsy miaronjafy a dia manao sosikevitra fotsiny tenako. Verina hitodika amin'ny raharaha 7 febroary kosa indray sika 30 minitra teo eo no namakivaky ireo mpanao hetsika ny lalana manasaraka ny Mahamasina amin'ny Antaninarenina. Araka ny toromarika ny mpitandro ny filaminana omaly ny ilan'ny lalana ihany no nampiasain'izy ireo tamin'izany hetsika izany. Sy nisy ny fitohanan'ny fiara ary tsy nisy ihany koa ny fikoaram-pefy. Teo ihany anefa ireo mpitandro ny filaminana nanamafy ny fiambenana ireo toerana saropady indrindra ny lapam-panjakana Ambotsirohitra. Teo amin'ny tandrifin'ny ministeran'ny vola no nijanona ireo vahoaka, ireo mpikambana ao amin'ny AV7 sy ny solombavim-bahoaka ary ireo olomanakaja ihany no nandroso hatreo amin'ny Tsangambato. Tsy isan'ireo nanatitra voninkazo teny amin'ny toeran'ny filoha teo aloha Andry Nirina Rajoelina. Anoizintsika izao fampahalalam-baovao izao kosa mbola makasika izay 7 febroary izay hatrany 5 taona izay no nitrangan'ilay fifampitifirana teny Antaninarenina iny. 5 taona ihany koa no nandaozany Andrianaivo Alphonse ny fianakaviany. Isan'ireo Kambody vokatry ny tranga iny ity fianakaviana ity. Fanadidina iarahana amin'ny Ilda Sinjo. Teto Mahamasina nanganoany masony Chantal nandritra ny fotoana iray manontolo 5 taona toy izao. Teto ihany koa no niandrasany vata mangatsika ny vadiny isan'ireo lavin'ny bala tamin'izany. Mbola tsaroany ny tenim-badiny farany nandritra ny Antso Atarby voarainy. Sasany mbola mifandray tamin'ny telefôny izay mivady efa manomboka koa basy be ty ozy izy a dia zary ny teny taminazy tamin'izay hoe dia tsy tahorana be anao dia izy moa izay ny fomba fiteny hoe zaho tsy mampaninina anah na ho fato an'ny firenena dia ho ajanonao aty ve izay telo mianaka somary mifamaly telefôny izay tokony tamin'ny 3 ora sasany a dia efa tsy naheno anazy tsony a zany tamin'ny 3 sasany fa nanomboka mesazy ery ny telefôny. 17 taona tsy tovovavy tsy tamin'ny 7 zanaky Chantal. Kilasy famaranana izy tamin'izany nanamarika azy hatramin'izao ny fahalasan'ny iray mitampoka. Dia tamin'ilay hoe mbola nalabaka dia tsy napoizina mihitsy ny fotoana hoe ny nandaozany anay satria hoe tokony mbola teo izy tokony mbola nahitana hoe afaka tokony mbola niarany riry taminay hatramin'izao nefa tsy eo tsony izy amin'izao. Mandrato fianarany ny Akatso i Solange amin'izao fotoan'izao taona faha-4 amin'ny lalam-piofanana siansy politika. Ny zava-misy ny aina no isan'ny nahatonga azy anao izay fianarana izay ho an'ny zandriny vavy kosa. Ny fiarahana amin'ny rainy mandeha mamonjy ny asany no tena manamarika azy sy fahatsiarovana lehibe indrindra. Fa niriny fianakaviana ity toy ny an'ny mpikambana rehetra amin'ny AV7 nisy ny fanarahana araka ny lalàna ireo tompona andraikitra amin'ny raharaha iny amin'izao fotoana izao. Isy tokoa zany hoe vidiny raha latsaka teto amin'ity firenena ity tena isy tokoa ny fiovana eto amin'ny firenena ity zany mba samy ahita ny anjara masoandro sy ny fifaliany ny vahoaka malagasy faly koa zay amin'izay satria hoe noho ny rano ny ray mpianakaviana tao aminay no ahitany isa-tokantrano fiadanana azy fahasambarana. Raharaha 7 febroary hatrany tao amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina toerana niandrasana ny nofo mangatsika an'ireo notimandry vokatry ny raharaha 7 febroary 2024. Tao amin'ny toerana io no androany no ny famotoran'ireo mpitolona tamin'izany fotoana izany natsiaro ny faha 5 taona ny sin'ny ramandrika teny Antaninarenina. Saika hitateriny toerana avokoa ireo mpitaritolona tamin'izany fotoana izany. Ilda Sinjo. Tamin'ny 10 ora katroka no nigadona teo amin'ny kianja mitafin'ny Mahamasina ny filoha teo aloha Andry Rajoelina androany maraina. Natomboka tamin'ny fitaom-pivavahana ny fotoana ary naverina nandritra izany ireo hira nanamarika ny tolon'ny 7 Tsy isan'ireo nandray fitenenana ny mpitaritolona Andry Rajoelina na nandrasan'ny olona fatratra aza izany nasongadin'ireo nikabary hatrany fa nihetsiky ny taona 7 no fototry ny Repoblika faha-4 izay tafapetraka amin'izao fotoana izao. Vokatra tsy hay hodiny tsy hita ary nolovaina tamin'ny tolona izay natao. Ny lalam-panorenana tamin'ny 17 Novambra 2024
lalam-panorenana fototsy ny repoblika faefatra. miandrandra ny tsy aniliana azy ireo ihany koa ireo mpikambana eo anivon'ny AV7 izay ivondronandreo ny tondra takaitra na nilaozan'ny fianakaviana vokatry ny raharaha 7 febroary. Nampihetsi-pony maro ny fijoroana vavolombelona nataon'ny zanaky ny maty tamin'izany. Nilaova izahay ka mbola tsy satra tena mafy taminay 5 taona lasa zao. Navalalana kosa ny fomba nandraisana nisy olo-tena ny filoha Erajonary Mampianina nandritra izay fankalazana izay tao anaty orakoraka sioka no ny akarany teny amin'ny sehatra. Andriamatoa Erajonary Mampianina zay nampitondrainy ireo mpiara-miasa aminy fa izy dia tsy afaka fa dia miompom-panahy amintsika eto. Fa hiaraka ary hiaraka amin'ny izay rehetra mitolona amin'ny fitadiavana fahazavana firalahina ary fahafahana ho an'ity firenena ity Andriamatoa filohan'ny repoblika. Arak'izany tsy mbola hita taratra hoe inona ny politika ny fanjakana malagasy ho an'ireo niaram-boina tamin'ny 7 febroary 2024 ireto. Niariary ihany koa fa misy ny tsy fitovin-kevitra mibaribary eo amin'ny AV7 sy ny filohan'ny repoblika azo antoka fa misy ifandraisany amin'ilay resabola roa tapitrisa ary arisambolana izany io vola io izay fantatra fa tsy ho toizan'ny fanjakana antsony aloha hatreto ny fandoavana azy. Saika hita teny toerana avokoa androany ireo mpitarika ny tolon'ny taona 2024 iny ny praiminisitra teo aloha Monjaroindefo izay efa ela no nandao ny tokotany ny hetsika volomboasary no hanina ningana sy tsy nanatrika ity fahatsiarovany ity. Fa raha 7 febroary hatrany tsy maintsy mijery ny fianakavian'ireo namony ainy ny filohan'ny Repoblikan'i Madagasikara Erajonary Mampianina raha ny nambaran'ny mpitondra teniny io maraina io tamin'ny fametrahana fehezam-boninkazo teny amin'ny tsangambato ho fahatsiarovana ireo izay maty tamin'ny 7 febroary 2024. Tsy maintsy manampy ireo izay niaran-doza tamin'ireny fotoana ireny izy ary izany no antony fanatanterahina izao mari-pahatsiarovana izao. Fanazavana. Ny filoham-pirenena nge amin'ny maha-filoham-pirenena azy dia manampy ny rehetrarehetra ary mijery koa izy amin'ny reny izay olona namony ainy ny fianakaviany marikoran'ireny. Izay anton'izay no nahatonga azy zany nametraka androany anty mari-pahatsiarovana ity voninkazo symbole fotsiny moa zany le izy ary ny staffny ireo mpanolotsaina manokana sy ny staffny filoham-pirenena dia andeha hiaraka iombom-bavaka miaraka amin'ireo fianakaviany marikoran'ny février 2009 ireny. Ny filoha no amaly an'izay fa izany tsy ny fanampiana tsy maintsy misy foana fa izy ny amaly an'izay mivatana. Marina moa tompoko lasy tompoko vavy fa vola mitentina 2 hetsy ariary no tokony raisin'ireo niarambona tamin'ny 7 febroary tamin'ny 2024 izany ary andrasana ny fitohizan'izay vola izay. Vao avy any Analanjorofo nitaroka olona antsoina hoe Andrenirina Pierre Honoré ny lehibean'ny faritra Ramamaromisa Sylvestre José Mathias ny talata 4 febroary lasa teo tokony tamin'ny 7 alina fihetsika feno abibina no nataon'ity solon-tenam-panjakana ity. Teo amin'ny toeram-piantsonana ny fiara gara routière zany tao Fenoriova-Atsinanana no nitrangana izany. Resabe hatrany anaty tambajotra sosialy ity zava-misy ity ankehitriny. Fanadidina. Fifampikasoan'ny fiara nentin'izy ireo no anton'ny vony sy taroka nataony ary fahasimbana kely ny sisin'ny fiaran'ny lehibe ny faritra. Nijanona i Pierre Honoré rehefa nahita izany ary niezaka ny alatsiny sy vonina namboatra ny simba raha ny fitantarany tamin'ny mpanao gazety tao Tomasina ny zoma 7 febroary farany teo. Tsy nihaino izany anefa ny lehibe ny faritra Analanjorofo sy ny mpiambina azy ary ny mpamiliny fa nalain'izy ireo avy hatrany ny permis de conduire an'ity Pierre Honoré ity. Tsy vitan'izany fa nataon'ny mpiambina ny lehibe ny faritra Isinto Mahery avy ao anaty fiara ity rangahy ity.
raikitra amin'izay ny darika nataon'ity mpiambina azy ity sy ilay mpamiliny. Ny afara tamin'ny velipasy sy ny famahanana pasy sy fanambanana izany teo amin'ny lohan'ny Pierre Honoré izany rehetra izany. Nahatra 5 minitra ny faharetan'ny darika nataon'ny lehibe ny faritra Nalanjorofo an'ity rangahy ity. Ireo olana hita maso mba niezaka nanelanelana sy niaro an'i Pierre Honoré dia niaran'ny rahona tamin'ny pasy. Tsy vita teo ny raharaha, mbola nentin'ity lehibe ny faritra ity teny amin'ny braon polisy ity rangahy ity izay nogadraina tao ary tsy navoaka raha tsy tamin'ny alarobia 10 febroary tamin'ny 12 atoandro. Maneho ny alahelo ny amin'izao zavanitranga izao i Pierre Honoré ary tohina amin'ity fihetsika natao lehibe ny faritra Nalanjorofo ity ireo vahoaka ny antoerana. Izy izay mpahay lalàna tokony hiaro ny madinika indray no mandika lalàna sy manao fanapara-pahefana. Mbola manaraka fitsaboana ao amin'ny hôpitaly Manarapenitra Toamasina i Pierre Honoré amin'izao fotoana izao. Voamarin'ny mpitsabo azy fa voamafy tokoa ny lohany, ny tratrany, ny taolamasony sy ireo ratsambatana hafa. Mahoraka ao feno ariva atsinanana ity raharaha ity ary diso fanantenana tanteraka amin'ity solon-tenam-panjakana ity ireo mponina ny antoerana. Fa iverina amin'ny vaovao eto andrenivohitra kosa isika. Tafiditra tanteraka ao anatin'ny fankalazana ny 70 taonany ny OMDA amin'ity taona 2024 ity. Manomboka ny asa ho an'ny OMDA amin'ny fiarovana ny zon'ny mpamorona. Efa nisy ny vokatra azo tsapahitanana eo anivon'ity sampandraraha ity. Kapila mangirana piraty miisa 7 no tratra ary olona 5 no voatazona amponja ankehitriny. 2 kosa no nahazo fahafahana vonjimaika. Antananarivo no omendanja voalohany amin'ny ady atao amin'ny pirata. Na izany aza, tanjona amin'ity taona ity ny fametrahana solotenan'ny OMDA any amin'ny faritra. Nisy ny fitoram-bato natao tamin'ireo mpiasan'ny OMDA na ny brigade anti-piratage tamin'ny faraparan'ny herinandro teo, saingy tsy nampiembotra azy ireo izany. Anoizatsika ny vaovao kosa iverina any amin'ny faritra kosa indray tsika izany hoe any amin'ny faritra ambony any. Andrasana ny filakevitry ny ministra ny fanapahan-kevitra raisina amin'ny famerenana ny Rabesa Zafera Antoine amin'ny mafoloan'ny université azy any Mahajanga, araka ny nambaran'ny ministry ny fampianarana ambony nandritra ny fifampiresahana tao Mahajanga. Mitatitra izay vaovao izay ny mpanao gazety any an-toerana Hervera Manatsoa. Tsy mitsatra araka izany no mitady vahaolana ireo tompona ndraiky mpanjakana izay tarihan'ny ministra fampianarana ambony sy ny fikaroana arantsiansy. Araka ny efa fantatra moa dia misy ny fametrahana an'ilay conseil consultatif amin'ity fitadiavam-baholana amin'ny olan'ny université ity. Izay natao tamin'ny hôtel de Phare moa izy io naharitra 3 andro teo. Mbaly araka izany no farana ity fikaronan-drony ireto conseil consultatif ireto ka dia mbola tsy misy araka izany ny zavatra tapaka hoy ny ministra ny fampianarana ambony. Mahakasika ny fitantanana ny trano ny université no nasiany ministra fampianarana ambony resaka teto fa efa misy ny vahaolana horaisina mahakasika an'izany. Eo ihany koa ny fiverenana mianatra eny anivon'ny campus université Ambondrona eto Mahajanga dia efa manana ny paikady entina amana an'izay olana izay zareo avy eo anivon'ny ministera ny fampianarana ambony. Laza ihany koa moa ministra fa dia tsy maintsy amafisina ny fandriampahalemana eo amin'ny rotonta eo amin'ny mpianatra sy ny mpitantana université zany. Isaorana ianao namana Hervera Manatsoa napita izay fampalalam-baovao tany Mahajanga izay. Fa trangam-piarahamonina kosa indray lasa resabe ary tsy mampandrimandry ny mponina ao Ambohibao ny resaka enanalika ankalazay nalaza faraparany teo tany an-toerana. Mihoatra avokoa ny olona miantsena ary niova ny fihetsiny manoloana ireny fivarotana hena sy fivarotana hani-masaka ireny. Somary mitandrina ny mponina raha ny fanazavan'ireo mpivarokena nanontanianay. Niakatra ny fitsarana omaly ilay voaroroy ary nidoboka teny an-tanimora. Fanadidina makasika izay. Amin'ny efatrora eto Ambohibao, mbola betsaka ny hena miantona sy mipetraka eto amin'ity mpivarokena ity. Talohany ny resaka henam-boa iny, efa miomana ny anidy-tsena ny mpivarotra rehefa amin'ny ora toy izao. Ankehitriny anefa tsy misasaka ny hena. Sy mba tanteraka ny tsenan'ny mpivarokena. Raha natratra 2 hetsy ny vola miditra amin'ity mpivarokena ity, dia ny hena hatrany amin'ny 2 hetsy latsaka izany amin'izao fotoana izao. Saika simba avokoa ny hena ambony isan'andro ka miteraka fantiantoka ho azy ireo izany. Na ny hitahirizana ny ambokena aza tsy ampy. Raha tsy misy fihetsehana tamin'ny fivarotan'le olonan'le henan'ity satria ato na henanay tsara tarehy zao ara mandalo le olo zany dia ohatrany kirikiriny izy tamin'le anina na marikiriko dia lasa ohatrany tsy mandeha mihitsy zany azo lazaina ny tena marina. Taka izany ihany koa ny tsenan'ny mpivarotra hani-masaka. Miaotra sy mailo avokoa ireo olona efa zatra mihinana eto amin'ity fivarotana ity. Fivarotana izay ivezivezen'ilay lehilahy voalaza fa nivarotra henanalika.
raha natratratra any amin'ny 7 alina ariary isan'andro ny vola miditra amin'ity rangahy ity dia ny ena ho 5 alina sisa izany ao anatin'ny ray andro. Tsenaneto arinan'iny dia tsy nandeha fa nihitsiko satria ny kilianay natahotra daholo tamin'ilay nanalika. Nijoro vavolombelona tamin'izany ny olona maromaro izay mpividy varimasaka matetika eto. Fanaizana za aloha kotony hoe fa voafitaky ny olo iny ny tena marina za tsy mpivarotra fa tsy mpivarotra hotely aho. Fa azo lazaina fa za voafitaky iny mihitsy. Fa tsy tata mpivarotra hotely no voafitaka fa za zany mivarotra iny bakazery. Satria mora le hena dia tsisy fankalalana le izy. Fa raha za aloha raha tao ara aloha dia ny namany hoe nidaroko an'iny ny tena marina fa za voafitaky ny olo iny mihitsy. Izay menakavy ao an-trano zany fa tsy mpivarotra hotely akory. Fa za tsy mahafantatra azy any akotrakotrano fa za aloha mbola tsy nahita hoe izay mivarotany taty amin'ny hotely taty fa izany tenako izao mihitsy mivady amanjanako voafitaky iny. Za tena mihinana eto mihitsy tena misakafo eto mihitsy ako satria teniko anao eto zany mahasakafo eto anao 300 mahasakafo eto anao 500 be tabe ny olona misakafo eto 300 be tabe mihitsy fa tahorinany zany lasa ohatran'ny hena zany izy na le toerana raha zany lasa ohatran'ny hoe ratsy laza satria tamin'ity toerana ity motsy no nitsangan'ny izay le zavatra izay. Ratsy ivona dia efa mpivarokena masaka mandehandeha eny an-tsena nandritra ny 5 taona iny lehilahy tratra iny. Ho an'ity ramatoa ity izao dia nanenina mafy tamin'ny hividianana izany izy sady kiriko teo am-pahitana ny alika novonoiny ilay lehilahy. Tena kiriko mihitsy ny aloha zay. Tena kiriko mihitsy sady zay malanilany be ny henan'le izy dia mangidigidy be mangidigidy fara be tsy hita mihitsy zany izay tena hoe analisa ary izy nandritra ny efa 3 taona manindritra mihitsy ny efa tena ninana an'le izy zany zay dia fa tamin'ny lahady teo zany ny tena nahitanay fa hoe tena henana alika marina le izy satria ny olona betsaka zany nefa mivarotany le izy dia betsaka koa nefa niteny fa zay zany tena tsy nino an'le izy mihitsy ny hoe marina zany le zavatra kanefa rehefa tena nahita maso zany dia zay zany vao tena hoe fantatra le izy. Na eo azy izany rehetrarehetra izany dia nanome tokony mpivarokena sy hani-masaka eto Ambohibao fa tsy avy amin'ny tsena manara-dalàna mihitsy ny sehoan'ireny tranga ireny fa ny fivarotana mandehandeha ka tsy tokony misy atahoran'ny mpividy. Nenay ny hena misy fanaraha-maso misy veterinaire mandalo isaky ny atao hoe adiny 3 adiny 4 gendarme koa moa eto toerana dia tabe ny fanaraha-maso. Tsisy atahorana zany lora ohatra hoe resaka eny aty ambony akalana fa le amiko veterinaire fotsiny tsy azo afangamba dia vidividy an'ireny. Raha ny vaovao voaray farany dia any Antamora misy ilay lehilahy nivarotra henan'alika amin'izao fotoana izao ary miandry ny fitsarana azy. Raha ny lalàna misy eto Madagasikara dia mampigadra 5 hatramin'ny 10 taona ny mampihinana maloto tahaka ireny. Any ivelany kosa indrindra any Chine fihinana ny karazana alika antsoina hoe chow-chow saingy taizana sy arahy maso tanteraka ny sakafony mandra-pahatonga ny fotoana ihinanana azy fa tsy hoe ambony renireny no andrahoana sy tetehiny ho hena avy eo. Vaovao avy any ivelany no anohizantsika ny fampahalalam-baovao sady amaranantsika izany. Fanazazina mahery vaika io no notakian'ny frantsay sy ny firenena mikambana manoloana ny famonoana ampabe-maso ny lehilahy iray tao Centrafrika izay voalaza fa mpikambana avy amin'ny Pioko Mitapedina ao amin'ny Seleka Omaly. Famonoana olona ampabe-maso izay nitranga tao aorian'ny fanapa-kevitry ny filoha Centrafrikanina anangana indray ny tafipanjakana any an-toerana. Isan'ny nanamelika izany ny Generaly Babakar Gaye izay solotena ny firenena mikambana. Fanazavana eo amin'ny sary ny TV5 Monde. Je salue à cet égard le volontarisme de la présidente. Arapaiko manokana manoloana izany ny finiavan'ny filoha kanefa ny zavanitranga Omaly izay nisety tao aoriana nanganana indray ny tafika Centrafrikana dia zavanitranga tsy azo ekena mihitsy ary mampiseho ny fahasarotan'ny zavamitranga any an-toerana. Tokony isy ny fanadiadiana lalina sy ny sasy enjana noho izany. Araka ny nahitantsika azy, midika ho faravana ara-tsosialy sy ny tsy fisian'ny fampitokisana intsony ireny zavaniseho ireny. Ary tsy isy fandriampahalemana raha tsy misy ny fitsarana. Il ne peut pas y avoir de sécurité s'il n'y a pas de justice. Tapitra ny fampahalalam-baovao tamin'ity anio ity ankasitrana ny tompo kilasy topovavy nanaraka izany hatramin'ny farany. Manome fotoananao indray raha pitso amin'ny valora tahaka izao. Veloma tompoka.
ASEP Madagasikara findramam-bola tsara lanja fiahina ny ankohona. ASEP Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiary madinika sy salatsalany dia manolotra anao ny vaovao.